Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao. Miverena amin'ny Jehovah Andriamanitrao fa lavon-keloka ianao. Izay indray ry havana no lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Izany no antsoantsony tamin'ny Hosea fa izay ho an'ny Isiraely. Voasoratra any amin'ny Hosea 4:12 andininy 2. Raha veriko vakiana dia hoy izy manao hoe: ry Isiraely ô, miverena amin'ny Jehovah Andriamanitrao fa lavon-keloka ianao. Raha mamaky ny boky ny Hosea ianao dia mahita an'Andriamanitra izay nandray an'i Isiraely ho tahaka ny vadiny, kanefa dia naditra io vadiny io. Naditra ny Isiraely ary tsy niankina sy nijanona tamin'Andriamanitra fa nanompo sampy, ambarany hoe tahaka ny mijangajanga, nampirafy an'Andriamanitra tamin'ny zavatra hafa, dia lasa mandeha manao an'ity karazana faharatsiana rehetra ity, ary vokatra izany tany ampandehanany tany dia potika ny fiainany, rava ny fiainany. Ary eto dia miantso Andriamanitra, ilay vady malahelo, ilay vady izay tia azy, dia miantso azy indray miverena, lavon-keloka ianao. Ny dikan'izany hoe lavon-keloka izany dia hoe potika, lavo, rava ny fiainanao noho ny fahotana vitanao. Ary indraindray ny rava ny eo amin'ny fiainantsika dia tena tahaka an'izany mihitsy. Mikorotana daholo ny zavatra rehetrarehetra, na ny asanao, na ny fahasalamanao, na ny tokantranonao, efa potika noho ny amin'ilay fahotana, noho ny amin'ilay fanalavirantsika n'Andriamanitra, fa mbola tsy tonga saina ihantsika. Lavon-keloka ianao, miverena amin'ny Jehovah Andriamanitrao. Antson'Andriamanitra ahatonga antsika hiverina aminy ireny karazana olana samihafa sy korotana isan-karazany, vokatry ny fahotantsika ireny, vokatry ny fihodonantsika sy ny faharatsiantsika, fanalavirantsika n'Andriamanitra. Indraindray anatin'ny fahotana sy ny faharatsiana dia mieritreritra mahita fiainana, mahita filaminana, fa filana sy ny faharatsiana dia tsy mitondra antsika ho amin'ilay tena fiainana izany, fa fahampitehana, fahafambaraka enatra. Izany no hitondrany antsika. Alahelo sy ranomaso, fa Andriamanitra anio tia merina anao satria tia anao izy. Saro-piaro aminao izy ary mitefa aminao izao teny izao hoe miverena amin'ny Jehovah Andriamanitrao fa lavon-keloka ianao. Fantatsika tsara ny tantaran'ilay zanaka adala izay niala tao an-tranon'ny rainy, dia nandeha tamin'izay tiany, izay noheveriny fa mety, nanao ny fanaon'izao tontolo izao, nandeha tamin'ny fiainana fanaon'ny olona rehetra, lany tany ny arenany ary fongana tany ny fiainany. Lasa nahantra ilay zanaka mpanankarena ka tonga nihinana hatramin'ny fihinany kisoa aza namenoany ny kibony mba hivelomany. Be dia betsika nefa tena tafalatsaka ambany mihitsy noho ny amin'izay fialana amin'Andriamanitra izay. Mety efa niala tamin'ny asa fanomponao ianao, niala tamin'ny fiangonana ianao, niala tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra ianao, niala tamin'ny zavatra samihafa izay nampiraikitra anao tamin'Andriamanitra ianao. Androany miantso anao Andriamanitra, miverena aminy fa lavon-keloka ianao, aza mijanona ao anatin'izany, aza misalasala manantona an'Andriamanitra. Indraindray tsika miala misalasala hoe za ve dia ho raisiny indray, za ve zao raha manantona an'Andriamanitra tsy efa fahavinirana no raisan'Andriamanitra, tsy efa kapoka ve zao no miandry amin'Andriamanitra, tsy efa fantatsana ve zao no miandry ahy. Raha izao tenin'Andriamanitra izao no tonga aminao dia Andriamanitra mamangy ianao. Amin'izany fotoana izany tsy mitondra teny fantatsana ho anao izy, fa io Hosea 4:12 malahelo anao Andriamanitra. Mahatsiaro ny fifandraisana taminao fahiny Andriamanitra, tia merina anao amin'ny fitiavana azy izy, ary miantso anao izy miverena amiko fa efa nanavitra anao aho, miverena amiko fa lavon-keloka ianao. Raha jerevantsika ny soramaritra izy hoe ny amin'ny ran'Andriamanitra fo amin'ny Isiraely rehefa mibebaka. Andriamanitra ny havana dia be famindram-po sady be fitiavany, tsy fanatitra latsa-drano sitrany fa famindram-po. Izany hoe tsy ilay hanome fitsarana ho anao, izany atao hoe fanatitra latsa-drano, fitsarana izany, fandatsahan-dra, tsy izany ny sitrak'Andriamanitra fa ny hamindra fo aminao. Mety iza hibebaka, mety iza hiala amin'ny toerana izay efa misy anao io dia handeha hanantona an'Andriamanitra, hiverina indray amin'izay asa fanompoana efa niantson'Andriamanitra anao, hiverina indray amin'ny fiangonana, hiverina indray amin'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra, hiverina indray koa aza angambany amin'ny tokantranonao. Fa aza manalavitra n'Andriamanitra zany fa tsy hisy fiainana ry havana rehefa miala amin'Andriamanitra isika, fa tonga daholo ny Satana manan-kery, manan-korotana sy mamotika antsika, ary tena potika mihitsy raha ohatra ka tavela antsika. Fa miantso anao Andriamanitra androany. Eo amin'ny 5
dia mbola ampiny ihany ny fanabatambazany ny Israely iverina manao hoe hositranoko ny fihodonana ozy izy ho tia tsy hovozonanao fa efa niala taminy ny fahatezerako. Andriamanitra dia vonina mindrafo amintsika raha miverina isika, ary izay rehetra manantona azy dia tsy mba ho laviny mihitsy. Efa nandefa ny zanany teo ambony azy fijaliana izy maty mba hisolo vonantsika, mba hitondra ny fahotantsika. Efa afaka ny fahatezeran'Andriamanitra. Ny anjaranao dia ny manatona azy manaiky hoe Tompo, ity aho, hiverina aminao aho. Araka ny irantsika hoe hiverina aminao aho raiko, ilay trotraky ny otana tao. Tsy mandahanao Andriamanitra, fa izay manatona azy tsy mba misy ho laviny mihitsy. Raha maiky ny fahotantsika isika dia mahatoky sy marina izy ka manadio atsika ary manafaka atsika amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Dia ho hitanao fa ho averiny hatramin'ny voalohany, ahatonganao olom-baovao izy, ahatonganao olona araka ny sitrapony izy. Te hitondranao amin'ilay fiainana izay efa nomanino anao Andriamanitra. Aza vela ny ota, aza vela ny zavatra rehetra hampisaraka anao amin'Andriamanitra, fa tsy misy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra na fahoriana, na fitanjahana, na hery, na voninahitra, na inona fa zao miverena amin'Andriamanitra, mitadiavan'Andriamanitra. Mety izay bebaka hiala amin'ny faharatsianao dia hiverina indray fa vonin'Andriamanitra andray anao, ary efa ela izy no niandry anao. Dia miverena amin'Andriamanitra ry havana, andeha hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra noho izany tenim-pitiavana izay ambaranao aminay izany. Ianao ilay Andriamanitra tompon'izao rehetra izao indray no manampy anay mba hiverina. Nizaniza nandre izao afatra izao ry Tompo, dia hisory ny fovato rehetra. Vahoaka ho tonga fonofoka hatsiaro ny alehibe ny fitiavanao izay. Dia izay efa naseho anao teo ambony azy fijaliana tamin'i Jesosy Kristy zanakao, satria te hamitra-pihavanana aminay mandrakariva ianao. Na izaniza nandre izany dia hiverina aminao, ary tena anao ny fifandraisana aminao zava-dehibe indray toy ny tamin'ny voalohany izay efa niantsonao sy namonjenao anay. Dia misaotra anao noho ny amin'ny fitiavanao, ary tehirizo aty anatinay izany. Azomy amin'ny mahazaka ny fitiavanao izay efa tsy mahatana anao, ary ianao ilay Andriamanitra ny famindrapo no miantso anay ka dia manatona izahay. Raiso avaozy ny fiainanay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen.